Musli, makingeri. Am vidiny nzatoary ary monja. Tsiro chocolat sy mandarine. Be vitamine sy otrikaina natural. Musli! Si. Vaovao be Vaoline poudre lavande sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola io foana ilay Vaoline mahazatra antsika. Ampiny. Tsy fao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny Vao shampoing amin'ny endriny vaovao. Sanjiba Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans Real News. Valo Jolay 2024 tonga soindra eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Real TV Madagasikara saiko ampanajana renao tsy saraka aminay hatramin'ny farany toy ny mahazatra dia hojerentsika aloha ny lohateny. Ny baolina maty ao anaty arato ihany no mikonty ka tsy izay olona bokobokony sy manosika ary mijijy baolina no amendrofendrona azy sy ny mpanaradia azy amin'izao. Ony filoha eo aloha ery razonary mampianina androany teny ny sabotsy namehany ary nilazany fa afaka mameno kianja amin'ny vahoaka manalina toy ny hafa koa ny tenany rehefa tonga ny fotoana tokony hanaovana an'izany. Tsy matahotra ny faninana mihitsy ihany koa ny filoha eo aloha ery razonary mampianina matoa ny verina eto an-tanindrazana raha nambarany satria resy no izy ny vita an'izao fitondrana izao raha ampitahena ny listy ny zava-bitany. Tsy manaiky ny ady hevitra sy ady atsena amin'ny Irina Rakotomanga izay ambarany fa tsy mitovy leny tamin'ny Fanir Sohernaivo tao amin'ny fandaharana l'invité du jour omaly fa miantso kosa ny ireo mpahay lalàna mpanohana ny fitondrana izay vonona iady hevitra aminy mikasika ny fizakan'ny filoha Andry Rajoelina ny zoam-pirenena frantsay. Nahatratra 4,000 sy iray alina na 14,000 vues mahery moa ny manaraka mivantana tao amin'ny page Facebook ny Real TV Madagasikara an'ity fandaharana nanasany Gasikara Fenso any Fanir Sohernaivo ity raha 7,000 mahery na 7,000 vues no isan'ny mpijery mivantana ambony indrindra hatramin'izay efa taona nisy ny fandaharana l'invité du jour izay. Mahery vaika ny fahatapahan-jiro lavareny amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ka oratelo orakely indrindra izany raha toka misy ireo faritra efa tapaka mandritra ny alina ary mbola tapaka ihany koa ny maraina raha ny fitarainany ireo mpanjifa androany. Miteraka afaty ihany koa fahatapahan io ankoatra ny fahasimban'ny fitaovana izay miteraka asa ho an'ireo mpanamboatra fitaovana elektronika ihany koa amin'izao. Efa vonao kuy mihory tondrantsika ny vinavina ny mety toetry ny andro ho an'ny rampitso. Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no endrika arabananao amin'izao fotoan'izao izay manatraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Andao ohatra omenantsika indray ny tsara ho fantatra ny makasika ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha hoandra pitso alahady sy ny afaka pitso alatsinaina. Ato anatin'ny roa andro manaraka dia saika isy fidinana ny maripana ambany ho an'ny afovoantany noho izany mila miomana isika satria dia mety hivadibadika izay toetr'andro izay hivadibadika toy izay ihany koa nefa ny toetr'andro any amin'ny ilany avaratry ny atsinanany Madagasikara iny. Raha hoandra pitso alahady ary no fantaritsika ny makasika an'izay mety ho vinavina ny toetry ny andro izay raha hitantsika amin'izao amin'ny sarintanin'ny Madagasikara dia saika omena ihany ny faritra maro eto Madagasikara raha ho an'ny afovoantany manokana dia saika ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izy ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro toy izay ihany koa ho an'ny atao Fianarantsoato fa raha ikisakisika ato amin'ny ilany atsinanany Madagasikara dia saika hitoetra ny orana tandrifindrahona ho an'ny atao Toamasina
sy ny any Sainte Mariana. Raha ikisakarisika any Nosbe any dia ho fantaritsika izay mety ho vinavina ny toetry ny andro izay dia hitantsika amin'izao fa ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro Nosbe ka vinavinaina manodidina ny 12 ka hatramin'ny 7 degré celsius ny marsipana. Raha iverenantsika ary ireto faritra sisa ambiny ireto dia saika ifandimby ny rahona sy ny masoandro atao amin'ny tapany atsimo ny nosy sy any amin'ny tapany avaratry Madagasikara any. Raha ibalika kosa nefa ny masoandro atao amin'ny ilany andrefany Madagasikara ato. Raha ny marsipana ambandrindra ary no jerentsika manaraka dia tazana izany ho an'ny afovoantany izay vinavinaina manodidina ny 9 ka hatramin'ny 13 degré celsius. Ary hitantsika kosa any Mahajanga any ny marsipana ambondrindra izay vinavinaina manodidina ny 20 ka hatramin'ny 13 degré celsius. Toy izay ary raha ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha hoandra pitso alahady. Raha hoan'ny afaka pitso alatsinainy kosa ary izao no ho fantaritsika manaraka ny mikasika an'izay mety ho toetoetry ny andro izay. Ho fantaritsika hatrany izany amin'ny alalan'ny sarintanin'ny Madagasikara dia hitantsika amin'izao fa somary nisy fiakarana indray ny marsipana teo ho an'ny avota manokana ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izy. Ifandimby toy izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny ato Fianarantsoa fa raha ibalika kosa nefa ny masoandro any andrefana sy ato amin'ny tapany atsimony nosy ato. Raha ikisakarisika any Nosbe any dia ndao jerentsika ny makasika an'izay mety ho vinavina ny toetry ny andro izay dia ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny satria dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro Nosbe ka vinavinaina manodidina ny 13 ka hatramin'ny 7 degré celsius ny marsipana. Raha iverenantsika ireto faritra sisa ambiny ireto dia saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny satria dia saika ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny ato Toamasina, Sainte Marie ary Antsiranana ato. Raha ny marsipana ambandrindra dia hitantsika izany any Fianarantsoa any izay vinavinaina manodidina ny 12 ka hatramin'ny 13 degré celsius. Ary tazantsika kosa any Mahajanga any hatrany ny marsipana ambondrindra izay vinavinaina manodidina ny 20 ka hatramin'ny 13 degré celsius. Toy izay ary raha ny mety ho vinavina ny toetry ny andro raha hoan'ny afaka pitso alatsinainy. Ankasitrana feno ary isika rehetra miaraka aminay hatrany farany ary mbola saiko ampanajanainao anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Veloma tompoko. Mialoha teny idirantsika amin'ny Antsipriany dia iverenantsika ho jerena ary aloha ny lohateny vaovao. Ny baolina maty ao anaty arato ihany no mikonty ka tsy izay olona bokibokiny sy manosika ary mijijy baolina no amendrofendrona azy sy ny mpanaradia azy amin'izao. Ny filoha teo aloha Ery Razonarimanpianina androany teny Sabotsy Namehana ary nilazany fa afaka mameno kianja amin'ny vahoaka manalina toy ny hafa koa ny tenany rehefa tonga ny fotoana tokony hanaovana an'izany. Tsy matahotra ny faninana mihitsy ihany koa ny filoha teo aloha Ery Razonarimanpianina matoa ny verina eto Tanindrazana raha nambarany satria resy no izy ny vitan'izao fitondran'izao raha ampitahena ny listo ny zavabitany. Tsy manaiky ny ady hevitra sy ady atsena amin'ny Irina Rakotomanga izay ambarany fa tsy mitovy leny tamin'ny Faniriso Herinaivo tao amin'ny fandaharana l'invité du jour omaly fa miantso kosa n'ireo mpahay lalàna mpanohana ny fitondrana izay vonona hiady hevitra aminy mikasika ny fizakan'ny Filoandry Rajoelina ny zoam-pirenena Frantsay. Nahatratra 4,000 sy iray alina na 14,000 vues mahery moa ny manaraka mivantana tao amin'ny page Facebook ny Real TV Madagasikara an'ity fandaharana nanasany Gasikara Fenisoa any Faniriso Herinaivo ity raha 7,000 mahery na 7,000 vues no isan'ny mpijery mivantana ambony indrindra hatramin'izay efa taona ny siny fandaharana l'invité du jour izay. Mahery vaika ny fahatapahan-jiro lavareny amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ka ho rahatelo rakely indrindra izany raha toa ka misy ireo faritra efa tapaka mandritra ny alina ary mbola tapaka ihany koa ny maraina raha ny fitarainana ireo mpanjifa androany. Miteraka afaty ihany koa fahatapahan'io ankoatra ny fahasimban'ny fitaovana izay miteraka asa ho an'ireo mpanamboatra fitaovana elektronika ihany koa amin'izao. Ny vaovao politika avy hatrany ary no anomboantsika ny fampahalalam-baovao. Misy antony matony verina eto Tanindrazana ny tenany hoy ny filoha teo aloha Ery Razonarimanpianina manoloana ireo ambara fa famendrofendrona ny mpanaradia azy fa tsy osa irotsaka ho vidiana filoham-pirenena ny tenany. Tsy matahotra ny faninana amin'ny fividianana ny filoham-pirenena teo aloha Ery Razonarimanpianina raha ny nambarany satria tsy resin'izao fitondrana izao raha ny zavabitany hoy izy no atao lizitra.
saingy tsy mbola fotoana tokony ilazana ny firotsahana ofidinana tsy izao hoy Ery Rajaonarimampianina no nisy fahatombana ny fanomanana ny fifidianana. Teny Sabotsina Mena Moandroany no nanatanteraka fionany tamin'ireo mpanaladia azy ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina sy ny antoko HVM. Nanatrika izay Tojo Rabefatra sy Andry Rabezaotra. Mahavita mamen'olona manalina eny Ankanja ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina raha ny nambarany nandritra ny fitsidiana ifotony no tanterahany teny Antanindrazana teny Sabotsina Mena distrika Navaradrano Androany. Saingy mbola voafetra ao anaty efitrano ny hetsika amin'izao fotoana izao ho ity filohampirenena teo aloha ity. Tena marobe nareo raha tsy feperana raha hoe ao an-trano nanaovana azy sy ny sisa dia hoy aho hoe vitatsika ny mamen'olona manalina eny Ankanja tompoko lasy tompoko avy rehefa izany ny lahy. Misy mantsy namendry fiandroany ray mandeha manao hoe ary ny sasany toa pedepede manaraka azy ary any an-dalana sy ohatran'izany zay mbola ao an-trano aloha zao mbola tsy fotoanan'izany zao fa rehefa fotoanan'izany dia amin'izay vao ifampitaha amin'izay tsika ary tsy menatra ny ifampitaha aminareo zany. Betsaka ny famendrifendrona amin'izao fa tsy sahy hiatrika fifidianana fa miandry teteza mita ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina amin'izao izy. Tsy mampaninona izany fa ny baolina maty ao anaty arato ihany no mikaonty ho ity filoha teo aloha ity. Ny loza aza dia mendrifendron'ny olona nareo foana. Nenareo iny tsy anao nenareo iny miandry teteza mity nenareo iny efa resin'ny sasany jereny ny olona rehefa mandeha bokobokony manosika tarika sy ny sisa dia hoy aho hoe zao ihany ny baolina ny anaty arato ihany no andrasantsika fa tsy le mijijijy baolina eny arinana eny aloha tompoko lasy tompoko vavy. Tsy matahotra ny faninana mihitsy ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina raha nambarany satria antoko sy olona afaka mitanisa zava-bita maro izy ireo. Tsy mahavita betsaka mihoatra noho ny tenany aza raha izao fitondrana izao hoy Ery Rajaonarimampianina. Tsy matahotra ny faninana tsika tsika ke fanitondry zay ke nitombonao atsika tsika ke fanitondry tsika ke fa navita zavatra tsika ke afaka miteny foana fa zay navita nitsy navita ny roa. Isika ndraika nametraka sy namelalova be dia be ao ny fitondram-panjakana io fa tsy hay ny nampiasa azy araka ny tokony izy. Ny sasany ara dia nitsipahany fotsiny zao, ny sasany ara moa tsy mampaninona antsika nefa zany zavatra zany fa raha dia itsika ara nanao azy sy namita azy dia mbola lazainy fa izy ihany nanao azy tsy menatra akory izy manao an'izany. Nareo mety tsy sahy teny an'izany fa za Rajaonarimampianina dia miteny mihitsy hoe zay nanao an'io zay nanao sy ny fanarahana an'io tsy menatra ny milaza an'izany ary miteny amin'ny sasany hoe raha manana ianareo dia avoina anareo manazokony ianareo dia aleo ifampitahy. Fa za milaza aminareo fa resitsika ireo raha ataony lisitra aza matahotra an'izany aza kivy amin'izany nareo resitsika ireo raha ataony lisitra. Amin'izao dia mbola betsaka ny mpanao politika na ny ivelany ary indrindra ny eto an-toerana no efa manosika azy tsy hirotsaka hovidiana satria manelingelina azy ireo ho ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina. Misy antony anefa matoa no dia eto Antanindrazana ny tenany raha ny nambarany. Hoy ny vazaha mantsiahy hoe manana amina betsaka misy ao anaty mitondra fanjakana, misy mpanao politika, misy mpandraharaha, misy mpampianatra mifanerasera amiko dia miteny amiko hoe ianao ve mbola ody ianao ve adaly zay miheno ny zavatra misy any amin'ny firenena ao ahoana ny anarenanao an'izany dia manakivy le olona any dia tiatoerana moa dia efa tsy tenenina tsony fa zara ny arany tena tsy hilatsaka zara ny arany tena tsy hifaninana aminy satria mety anelingelina azy. Zao hoe niteneniko anareo misy dikany matonody Rajaonarimampianina. Mbola tsy tomombana ny fividianana amin'izao ary miara mahita an'izany na ny mpiara-miombina nokavahiny azy ho ity filoha teo aloha ity. Rehefa hita taratra nefa io fa tomombanana io dia tsy maintsy hisy ny filazana amin'ny fomba ofisialy an'io firotsahako vidiana io ho ihany ny filoha teo aloha. Ary misaotra anareo le miantso hoe
mbola tsainao satria sy ny anoko tato zany dia navokako tato fa mijanonato zany teny ataonareo zany ary mihoatra noho izany ary mijanonato zany teny ataonareo zany za moa laza tamin'ny olona hoe tsy fotoana mbola nilazana an'izany zao isy anankiray moa efa nilazan'izany fa izy rery any no lazan'izany hatram'izao mbola tsy ao anatin'ny tokony anaovana an'izany ange zao raha ny tena izy zay ny hevitro mbola tsy ao anatin'ny fotoana ilazana an'izany ange zao raha ny tena izy mbola tsy misokatra akory le ilazana hoe izany ianao izany tsy anao satria mbola tsy fantatra mazava tsara akory ara hoe tena isy sa tsy isy le izy hatram'izao fotoana zao ange mbola metraka fanontaniany aizany volany manana fifidianana mbola tsy feno ny fepetra hatongavana amin'ny fividianana madio sy mangarahara izay isan'ny takiany vondrony iraisam-pirenena ka isan'ny nahamban'ny tahany fanampiana rabolana rotsaka ny mpiara-miombina antoka ao anatin'ny basket fond ho ny filoha teo aloha ery Rajonary Mampianina. Tsy ny maha-malagasy ny filoha Andry Rajoelina no ady hevitra amin'izao fa ny mahavazaha azy raha nambarany filoham-pirenena teo aloha ery Rajonary Mampianina androany raha ny ratoka tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fampandehanana ny raharam-pirenena na ihany koa ny ady atao amin'ny la Frantsa satria olo eo ambany fibaiko ny Frantsay no mitantana ny firenena hoy ery Rajonary Mampianina fotoana izao aizany rehetra misafidy olona tsy manana fatotra avy any ivelany hitantany ity firenena ity hoy ihany filoha teo aloha Tozo Rabefatra sy Andry Rabezaotra. Samy manana raha malagasy ary samy manana ray sy reny malagasy toy ny filoha Andry Rajoelina ny filoha teo aloha ery Rajonary Mampianina raha ny nambarany saingy ny maha-frantsay ny filoha Andry Rajoelina ho izy no ady hevitra fa tsy tokony ahodikodina ny resaka. Io tsy resaka fotsiny hoe ka zange manana raha malagasy zange manana ray aman-dreny malagasy mitovy zay am'izay lafon'izay fa ny problema dia tsy le maha-malagasy azy fa le mahavaza azy ny olana fa tsy le maha-malagasy azy azavadibadika ny resaka fa le mahavaza azy ny olana hoe afaka anatanterahany asa mafilohany Madagasikara azy ve mahavaza azy rehefa notaniana ny malagasy folo dia ny folo dia minoana rehefa milaza hoe tsy ho vitany ka dia atao hoe ny sivy satria mba misy anankiray mba izy le anankiray sain'ny fanamby ny filoham-pirenena teo aloha ery Rajonary Mampianina fa tsy manana fatotra na zoam-pirenena avy any ivelany na aiza na aiza fotoana ihany koa izao hoy izy ahaizany vahoaka mametraka olona tsy manana io fatotra amin'ny firenekafy io dia tokony hazavatsika zany fa raha hiady isika ahoana moa ny iditsika amin'ny olona patrontsika sarotra ange zany tsokona ny resaka sarotra ange zany zay raha ny ady zay tena malagasy ka rehefa hijery ianao raha pitso dia zao jereo ny olona tsy manana fatorana amin'izana amin'izy Rajonary Mampianina dia samy laza samy ozo tsy manana fatorana na amin'inona na amin'inona na amin'izana amin'iza satria fantana fa zay no antoka tsy maintsy hoentiny zay ny fihadiana voalohany tsy maintsy hoentiny anarenina ny firenena sy tiavana ny firenena sampatrosoana ny firenena Fandroany androany no nanao hevitra mikasika io zoam-pirenena anana ny filoham-pirenena io ny filoha teo aloha ery Rajonary Mampianina taoriny ny kabary nataony tany Faratsio ny 17 Jona lasa teo izay nilazany fa afaka nahazo zoam-pirenena vahiny io ny tenany taoriny navitany fianarana tany Kanada nandritra ny fotoana ela saingy tsy nandray izany noho ny efa fivononany anao politika eto amin'ny firenena. Fiarovan-tena ho fialana tamin'izay mety ho fanasaziana azy noho ireo fandikan-dalàna sy eloka bevava nataony nandritry ny krizy 2024 sy nandritry ny fitondrana tetezamita no antony nangatahany filoha Andry Rajoelina ny zoam-pirenena Frantsay ho ny filohan'ny RMDM diaspora fa nirso Ernève tao amin'ny fandaharana l'invité du jour teto amin'ny Real TV omaly Zoma fito Jolay no mafisiny fa tamin'ny fotoana mbolana filohan'ny tetezamita azy no nanaovany filoha Andry Rajoelina any fangatana ny zoam-pirenena Frantsay io tsy malagasy intsony araka izany ny filoha Andry Rajoelina nanomboka ny 7 Novambra 2024 ny voany didim-panjakana manamarina ny fizakany zoam-pirenena Frantsay io na ny décret de naturalisation hoy Ifanirso Ernève
samy lavy ity filohan'ny sindika amin'ny tsara teo aloha ity avokoa moa na ny fahalaniny filo Andry Rajoelina tamin'ny 2024 na ny mety ho firotsahany hovidina amin'ity taona 2024 ity. Andeha arahantsika ny fitiny fanehoan-kevitry Fanirisoa Ernève tao amin'ny fandaharana l'invité du jour izay betsaka mpanaraka indrindra hatramin'izay. Avy roa eny tamin'ireo mpijery mivantana ny fandaharana l'invité du jour tamin'ny tambazotra izay nanana ny tahambony indrindra hatramin'izay ny isan'ny mpanaraka ny fandaharana ny arahana tamin'ny Fanirisoa Ernève omaly zoma 7 Jolay 2024. Raha 7 mahery na 7000 vues mantsy no isan'ny mpijery ambony indrindra hatramin'izay efa taona nisiny ny fandaharana l'invité du jour izay dia nahatratra 3,7 no nanaraka ny vantana ny Fanirisoa Ernève tao amin'ny page Facebook ny Real TV Madagascar omaly 7 Jolay. Ampitendavitra ny vantana avy any Frantsa moa ny fandaharana omaly izay toerana no savidian'ny Fanirisoa Ernève ipetrahana amin'ny mahampitsomponenana politika azy. Ho fiarovana ny ainy sy ahafahany manohy ny fanehoan-kevitra ataony no antony nialany teto Madagasikara hoe ity filohan'ny RMDM diaspora ity. Namohan'ny Prime Ministre Tsay Christian didy fampisamborana mantsy ny tenany ny 20 Janoary 2024 ka antony nialany teto Madagasikara hoe Fanirisoa Ernève. Exilé politique, ndikany atao hoe exilé politique dia pitsoponenana no ny antony politique. Tsy hoe akory araka ny filazana mitsoka any Madagasikara satria no ny antony isan-karazany izay tenenina fa no ny antony ny fanenjehan'ny fanjakana malagasy ny tenako nanomboka tamin'ny fifidianana 2018 no hatramin'izao moa mbola hitantsika ihany ny fanenjehana izay atao ana dia voatery miaro ny vatatenako miaro ny haiko dia izay nahatonga anahy tsy nijanontsony tao Madagasikara. Ny fisamborana anahy no nataon'ny Prime Ministre Tsay Christian voalohany tamin'izay. Rehefa nandefa didy fampisamborana izy dia nampisambotra anahy koa ny 8 Janvier 2019 rehefa andeha amoaka ny valim-pifidianana ny HCC. Ny 7 Novambra 2024 aveo no nesorana ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara na ny CSM tsy ho mpitsara intsony Fanirisoa Ernève izay mpitsara no sady filohan'ny syndikan'ny mpitsara. Tsy ara-dalàna io fanesorana azy tsy ho mpitsara io satria raha ny 9 Novambra 2024 izy no nampanatsony ny CSM. Ny 7 Novambra 2024 nefa no efa nivoaka ny fanapa-kevitra manalazy tsy ho mpitsara hoe Fanirisoa Ernève. Ny sekretera jeneral lefitry ny fiadidinan'ny Repoblika Dina Andriamaolo izy no efa nandrahona azy analazy tsy ho mpitsara noho ny fijoroana nohitra ny tetikasa Tanamasoandro saika natao teny Ambohitra Manjaka. Tsy ara-dalàna tanteraka ny fanesorana na ho mpitsara ary raha patsahivoko kely dia tamin'ny rara Tanamasoandro teny Ambohitra Manjaka no nanomboka naneo hevitra ny sakana ny fanesorana tsy ara-drariny androapona teo Ambohitra Manjaka ary dia nametraka fitoriana avy hatrany teny amin'ny Cour pénale internationale izay pour expropriation abusive ary izany expropriation abusive zany dia miendrika crime contre l'humanité. Rehefa nanao an'izay fihetsika zay izay ary nampahafantarinay ny fanjakana malagasy zany tonga dia coup de téléphone azoko avy amin'ny SGP Dina Andriamaolo izay naniraka olona ny tenenao hoe ajanony avy hatrany ny fisakananao ny Tanamasoandro io raha tsy te hoasorinay tsy ho mpitsara ianao ary ho alainay tany a Frantsa ho annulenay visa-nao. Ohatrao mihitsy moa le fiteny tamin'izay hoe un simple coup de téléphone nataonay dia annule visa-nao ary voatery ody aty ianao ho alainay ihany fa ajanony ny fanelingelenanao an'io Tanamasoandro io. Nampanantena araka izany Fanirisoa Ernève fa tsy maintsy hitaky ny fanafoanana ny fanesorana azy ho mpitsara io izy rehefa tafaverina eto Madagasikara. Amin'ny andro à la minute za tonga any Madagasikara dia io didy mpitsarana izay manala anahy tsy ho mpitsara io no atakeko voalohany indrindra satria sady tsy mitombona no tsy ara-dalàna no misy vice de procédure PDB. Hoy izy ianao teo hoe manome tsiny an'ireo mpitsara ve za amin'ny zavatra nataony dia tena hoy izy hoe ny fandikan-dalàna na ny atao hoe injustice ataon'ny mpitsara ohatra ny fanesorana anahy tamin'ny nanaovana ny procédure fanesorana iny amin'ny fandikan-dalàna rehetra izay nataony zareo tao anatin'iny no
ahitana taratra hoe fitsarana tsy maleo tena ary fitsarana miangatra ny ao Madagasikara satria izahako izay malala ny lalàna, malala ny zoko, malala ny procédure sans zareo zany no ny baiko azy ny tamin'ny Mamy Ravatomanga mazava ho azy izay ny baiko ny CSM hoe asoro io fa manelingelana loatra. Mikasika ny raharaha fizakan'ny filoham-pirenena Andrajoelina ny zom-pirenena Frantsay izay ifaniry Soernève no voalohany nanakihana izany taoriny ny poan'ny ity raharaha ity ny 13 Jona 2024 lasa teo dia nilaza ity filohan'ny SMM teo aloha ity fa vonona ny ady hevitra amin'ireo mpahay lalàna mpanohana ny fitondrana izy mikasika io zom-pirenena io. No marian'ny mazava kosa fa tsy anaiky ady hevitra amin'ny Irina Rakotomanga ny tenany. Tamin'ny alarobia teo ianao dia nangataka fasafasa tamin'Andriamatoa Honoré Rakotomanana na ireo mpahay lalàna izay miaro ny fanjakana amin'izao fotoana izao anao ady hevitra momba amin'ity zom-pirenena ity. Ary io mpanao gazety io dia nanasanao anao fasafasa amin'ny Ramatoa Rina Rakotomanga saingy nanday ianao rehefa fantatrao fa izy nanao fasafasa anao. Manaiky an'izany ve ianao manamarina sa manadiso an'izany Ramatoa Faniry Soernève? Tena ekeko izay no laviko mihitsy ny andeha hiadivana hevitra amin'ny olona izay tsy mitovy niveau amiko. Ny mpitsara Honoré Rakotomanana, ny ministre ny justice, ny ambassadeur no nangatako hifanandrina amiko raha ohatra ka hiady hevitra fa zany tsy miady an-tsena amin'ny olona sans qualité ohatran'ireny. Ho an'ny Faniry Soernève dia fiarovan-tena ho fialana tamin'izay mety ho fanasaziana azy tamin'ireo fandikan-dalàna sy eloka bevava nataony nandritra ny krizy 7 sy 4 arivo sy nandritra ny fitondrana tetezamita mantso no antony nangatahany Andrajoelina ny zom-pirenena Frantsay tamin'ny fotoana mbola nahafoloany ny tetezamita azy. Ho fiarovany ny tenany rehefa tsy mahazo milatsaka izy nefa nisy eloka marobe ary nisy alatra marobe nataony teo amin'ny fitondrana tamin'ny HT dia ny alkalika izy ina no fiarovan-tenako ary satria raha vao miala eto ka tsy manana pouvoir dia hoenjena, hogadraina ary angatana amin'izay ny compte ahoana daholo ny trafikana bois de rose, ny trafikana volamena, ny fangalarana sy détournement rehetra nataonareo ary indrindrandrindra ny famonon'olona izay nataony tamin'ny 7 février ka ho fiarovan-tena ny fialokalofany tsy hiaran'izay stazy mendrika ny olona nanao eloka bevava izay no ny tadiavany nationalité aingana hiarovana dia ny Frantsay no teo akaikiny teo dia ino no nangatany nefa izy mbola mpitondra tao amin'ny HT. Mbola nanizingizina araka izany Faniry Soernève fa efa nanary ny zom-pirenena mahamalagasy azy ny filoha Andry Rajoelina nanomboka tamin'ny 9 Novambra 2024. Mandika ny andininy fa 970 amin'ny lalam-panorenana ny mbola nahafahan'ny rotsaka hovidiana filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 hoy ity filohan'ny SMM teo aloha ity. Andriamatoa Andry Rajoelina dia efa nanary ny mahazo-pirenena malagasy azy nanomboka ny 19 Novembre 2014 ary tsy mizaka afa-tsy zo-pirenena Frantsay amin'izao ora itenenantsika izao. Ny fahalan'ny Rajoelina tamin'ny 2018 izany dia ao anatin'izay violation de constitution article 46 izay satria tsy mahafeno ny fepetra ahafahana milatsaka ho fidiana izy. Eo zany no ilazana hoe nisy ny famitahana tamin'ny fanafenana an'izay situation de naturalité zay. Nanizingizina ihany koa Faniry Soernève fa tsy anaiky ny firotsahan'ny filoha Andry Rajoelina hovidiana amin'ny fividianana filoham-pirenena amin'ny ity taona ity. Raha mbola miinsiste izy ny mbola ilatsaka amin'ny fifidianana izay omaniny zareo izay fifidianana lazaina moa zany fa efa truqué à l'avance ihany koa dia eo indray dia tokony hitsangana daholo izay candidat rehetra, ny mpanohitra rehetra, ny mpanao politika rehetra, ny malagasy rehetra hitaky ny fampiarana an'io article 42 io efa nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany moa ny antoko ADM tariny Faniry Soernève ny 9 Jona 2024 lasa teo manoloana io fizakan'ny filoha Andry Rajoelina ny zom-pirenena Frantsay io. Miantso ny candidat nirotsaka hovidiana tamin'ny taona 2024 ihany koa Faniry Soernève mba hitory any amin'ny cour électorale izay rafi-pitsarana eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana.
novahiny ny fandarana l'invité du jour anio sabotsy fahavalo ny volana jolay taona 3 aoriny ny fampahalalam-bavao amin'ny 6 alina eto amin'ny Real TV Madagascar. Andriamato Victorio Randriamianta filo national ny Maya na ny Malagasy iray asina iresaresaka makasika ny tontolon'ny kolotsaina eto Madagascar, ny famadiana fa eo ihany koa ny boky izay nosoratany Victorio Randriamianta ary ny voka pikaroan'ny mpiambana ao amin'ny Maya. Anasananao ary naraka izany. Atraka izany dia Victorio Randriamianta novahiny gasikara fenso izay ranao riny izao fampahalalam-baovao izao fa hotoizantsika tokoa sary ny antsipriam-baovao. Efa mihitatra amin'ny maraina ny fahatapahan-jiro amin'izao raha nambaran'ireo olon-tsotra mampiasa herinaratra izay nanaovana fanadihadiana androany saika amin'ny fotoana teny ilana jiro na ao an-tokantrano na amin'ny asa fivelomana nefa ny fahatapahana amin'izao raha nambaran'izy ireo ambany ihany koa ny herin'ny herinaratra ka tsy ahafahana manao na inona kory rehefa mandeha ho ihany izy ireo. Tsy maintsy alefa miverina maina fotsiny ny mpanjifa ho an'ireo orinasa madinika miankina amin'ny herinaratra raha ny fitaraina ny mpanjifa. Fanadihadiany Nancy 900 Ianjara Kotonoraindy. Adiny 2, adiny 3, adiny 4 eny hatramin'ny maraina mihitsy ny faharetan'ny fahatapahan-jiro ao anatiny iray andro arakaraka ny fiovaovany raha ny nambaran'ireo olon-tsotra nanaovana fanadihadiana androany. Fotoana tena tokony ilana herinaratra nefa ny fahatapahan-jiro raha ny nambaran'izy ireo ihany. Tsy mitovy foana zany ny fahatapahana fa misy izy amin'ny alina tapaka amin'ny enina any amin'ny sivy amin'ny folo any miverina rehefa tsy miverina amin'ny moa dia maraina any amin'ny 5 andro miverina. Misy fahatapahana misy adiny 2 adiny 3 any nefa fotoana le hoe ilana le jiro hoe ahandro sakafo ianao inona tsy maintsy mampiasapiasa kely lampy chargeable reny. In-telo isan'andro dia misy hoe amin'ny 2 maraina vao miverina ndraindray amin'ny alina amin'ny 1:10 alina dia tapaka ny jiro dia amin'ny 2 maraina vao miverina ndraindray izy misy fotoana hoe amin'ny 7 hariva dia amin'ny 9 alina vao miverina ohatr'izany le izy aty. Voatery tsy maintsy miverimaina ny mpanjifa ao anatin'ny fotoana fahatapahan-jiro ho an'ity orinasa miankina tanteraka amin'ny herinaratra ity ny asa ataony raha nino amafisiny. Rehefa mandeha indray nefa ny herinaratra dia zara raha afaka ampiasaina ka mitarika amin'ny fahasimban'ny fitaovana ho ihany ny nambarany. Ny fahatapahan-jiro dia tapaka koa ny zavatra tokony ataonao na ny asanao na ninona. Dia miandry ny hitsim-pony hoe hiverenana eo zany tokony asa mihitsy kanefa ny janona noho ny tsy fisian'le courant. Mody ny mpanjifa zany, mody ny client, ny nay miankina amin'ny courant daholo le asana eto. Misy arizy mandeha fa miena ny ampérangen'le zavatra dia kontony tsy miasa ihany ianao satria tsy mahazaka le zavatra ampiasainao le fitaovana ampiasaina zany le courant midina be amin'ny phase indraindray ohatra tsy tafakatra mba hoe 200 koa zany na hoe 220 180 175 misy ara 150 volta dia inona moa ny zavatra zakan'izany dia ohatrany tsy miasa. Ho an'ity mpanamboatra fitaovana simba mandeha amin'ny herinaratra ity izao saika isan'andro ny fisian'ny olona tonga eo aminy mitondra an'ireo kojakoja simba ny herinaratra, ny rice cooker, ny fera fipasohana ny tena betsaka tonga eo aminy raha ny nomariny. Tsy vita vetivety anefa fa mbola tsy maintsy karona ny ampiasaina aminy hoy izy. Betsaka misy zay lasa misy asa foana zay isan'andro eto. Rice cooker dia robot dia fera. Ty zao azonao soloana motera ty dia ty motera ty simba amin'ilay izy hitanao may io dia soloana ty vaovao ty hitanao ty le courant miaka-midina dia zay mahatonga le izy dia soloana ty dia ty zao azonao ty zao tsy maintsy fidiny ty dia manolo an'ity ianao dia tsy maintsy mitady pièce vaovao ianao zany rehefa manao anazy. Azonao le jiro miaka-midina dia le izy le miverina tampoka dia mipetraka eo le zavatra ampiasain'olona dia tsy maintsy maty thermostat ohatr'izany. Le izy nge tsy maintsy mitady motera ianao tsy maintsy mitady any amin'izay mitana motera any ianao dia tsy maintsy mitady pièce ianao fa tsisy hoe to dia vonona. Ho an'ny androany sabotsy nandefa fahampahafantarana ny JIRAMA fa tsy maintsy isy ny fahatapahany herinaratra mifandimby eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo.
Tsy ho vita amin'ity taona ity ny fametrahana zotra ho an'ny fiara fitaterana eny amin'ny rokady, hoy ny ministry ny fitaterana amin'ny Valery Ramonjavelo. Efa misy anefa ranonambarany ny fifampiresahan'ny ministeran'ny fitaterana sy ny komina Antananarivo renivohitra momba ny zotra peri-urbaine sy ny famindrana ny toeram-piantsonan'ny fiara fitaterana ahafahana manatanteraka ireo zotra andeha amin'ny rokady. Ny 4 Jona 2024 moa no notokana tamin'ny fomba ofisialy ny lalana rokady ary afaka nampiasaina nanomboka ny 5 Jona 2024 Ianja Rakotonoraindy. Mbola isy ny famindrana ny toeram-piantsonana ho an'ny fiangan'ny fiarana ny gare routière amin'ny fahafahana mampisy ny zotra mandeha amin'ny rokady, ranonambary ny ministry ny fitaterana. Resaka le zotra mandeha amin'ny rokady zany efa misy fifanantonana ny fifampiresana miaraka amin'ny commune urbaine zany. Ao le jerevana ny intramuros sy ny peri-urbaine zany. Ao koa zany hoe mbola misy le famindrana ny gare routière zany hoe mbola hojerena ny mikasika an'izay. Isy ny atrikasa tao amin'ny volana septambra any, izany hoe ny 3 volana mialoha ny faran'ny taona, andaminana ny fametrahana zotra io, hoy ny ministry ny fitaterana. Dingana farany ahafahana mametraka ireo zotra hiasany amin'ny rokady no atao amin'izany, izay tokony hafainganana ny fametrahana azy, hoy ny ministry ny fitaterana. Dia ny eritreretina zany hoe mbola tokony hafainganana io, mety tsy vita amin'ity taona ity fa ho atao misy atelier manokana ho eritreretina atao amin'ny 4e trimestre zao, ahafahana hoe miaraka amin'ny mpiara-miobinantsika, miaraka amin'ny teknisiana hoe ijery fa indrindra zany miaraka amin'ny coopérative reny hoe ahoana ny andaminana io satria io dingana farana ahafahantsika hoe ny mitondra amin'ny tsara kokoa zany hoe ny fampiasaina an'le rokady io dia ametraka zotra hoe manaraka ny fenitra rehetrarehetra zany. Ny 4 Jona 2024 raha tsy ahivina no notokana tamin'ny fomba ofisialy ny rokady eto arivo. Arabe migodana amin'ny 2.4 kilometatra ny rokady. Mamitoa ny lalam-pirenena faharoa sy ny boulevard Tokyo ny rokady Atsinanana, izay mirefy 3.4 kilometatra, ratoka amin'ny 3.7 kilometatra ny rokady avaratra Atsinanana na nord-est, mamitoa Anambohimahitsy Andranomibevava ary ny lalana mamitoa Aninansana sy Akadadramamy. Very tanteraka ny asin'ny mpanabe, ratoka nanana ny asiny teo amin'ny fiarahamonina tamin'ny fitondran'ny Repoblika voalohany, hoy Cité ny Randriana Soloniaiko. Nandritry ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra kilasy famaranana tao amin'ny sekoly Sacré-Cœur Androany tao Toliara. Mila lehilahy sy vehivavy mianatra, mahay, matanjaka sy manana viana mazava tsara nefa ity firenena ity mba ahafahan'ny malagasy rehetra iaina ao anatin'ny fahasambarana ho iatrehan'ny solombavam-bahoaka ny Toliara voalohany Cité ny Randriana Soloniaiko. Ankoay no anarana nomena ny andian'ireo mpianatra kilasy famaranana ao amin'ny sekoly Sacré-Cœur ireo, izay nivoaka tamin'ny fomba ofisialy Androany ary nisafidy ny Cité ny Randriana Soloniaiko ho raim-piainy andiany tamin'izany. RTS Toliara. Valim-panadinana baccalauréat 100% no irinina ho an'ny sekoly Sacré-Cœur ao Toliara, raha ny nambara ny solombavam-bahoaka ny Toliara voalohany Cité Randriana Soloniaiko Androany tao antoerana. Fitaovana mahery vaika ho an'ny fampandrosoana ny firenena iray, ny fampianarana raha nambarany, nefa tao anatin'ny tatra nataon'ny banky iraisam-pirenena ny fisian'ny 900 ny malagasy izay tsy mahay mamaky teny sy manoratra. Raha tena marina zany, raha ny firenena no resahana dia tandindin-doza ny firenena malagasy. Ianareo zao no hoavin'ity firenena ity. Ianareo no hitantana an'ity firenena ity atoato. Ianareo no hikarakara an'ity firenena ity atoato. Mila lehilahy sy vehivavy mianatra, mahay, matanjaka, manana vision mazava tsara ity firenena ity mba ahafahany malagasy rehetra 28 millions na mihoatra zany amin'ny andro andraisanareo andraikitra hoe tena ho sambatra tokoa ny malagasy rehetra. Nisaotra ireo ray aman-dren'ny mpianatra tao amin'ny Sacré-Cœur izay nahatafitany zanany. Nilaza tao anatin'izany ny solombavam-bahoaka Cité Randriana Soloniaiko fa raha tsy amin'ny sekoly Andoavana Saram-pianarana tsy ho tafita ireo ankizy. Na ny mpitondra, na ny tsy mpitondra, na ny ray aman-dreny rehetra miaika fa potika tanteraka ny
fanabeazany any amin'ny sekolim-panjakana. Raha tsy nalefa ny ray aman-dreninareo tato amin'ity sekoly ity ianareo tsy mino aho ary tsy mino aho hanana an'io niveau anananareo nareo androany. Ary tsy mora mandefanareo amin'ity sekoly ity satria misy écolage ao, misy discipline ao, misy zavatra tsy misy respectena ao, fa niafiny dada niafiny neninareo. Ary zany ny sorako ny ray aman-dreny rehetra izay nanao sacrifice, nanao ny aintso zavatra nandefa ny reto zanatsika reto amin'ity sekoly. Very asina tanteraka ihany koa ny mpanabe eto Madagasikara izay nisaona ny Cité Andriana Solony Haiko ho an'ireo tao amin'ny sekoly Sacré-Cœur Toliara androany. Manaraka izany izao tsy adinoina ny mpampianatra. Ianareo mpanabe marina fa tsy morana andraikitra atao hoe mpanabe. Indrindra eto a Madagasikara izay very tanteraka mihazy ny mpanabe. Tamin'ny Première République izany mpampianatra izany mpanabe izany tena nanana ny hasiny, nanana ny lanjany teo amin'ny fiarahamonina. Amin'izao fotoana izao hadino tanteraka nandritra ny 50 tao ny mpanabe. Mpianatra roa nahazo ny noty ambony indrindra nandritra ny taona ihany koa no notolorany solombahoaka Cité Andriana Solony Haiko Solosaina entiny miatrika ny fianarana amin'ny anjerimanontolo aorian'ny ny fahafahany fanadinana baccalauréat. Nanolotra vary 50 gony ho an'ny mpampianatra ao amin'ny sekoly ihany koa ny Fondation Cité ho fisaorana ireo mpanabe ao an-toerana tamin'ny famoahana ireo andihany indray mihira ireo. Raim-pia ireto andihan'ny mpianatra amin'ny sekoly ireto moa ny solombahoaka ny Toliara voalohany Cité Andriana Solony Haiko. Mpianatra avy amin'ny sekoly Sacré-Cœur izay hiatrika ny fanadinana baccalauréat amin'ity volana Jolay ity ary ao anatiny andihany fa 770 no nomena tsodrano amin'ny fanadinana izay ho atrehan'izy ireo. Nomena ny anarana ankoay ireo andihany indray mihira ireo. Ratsy ny rindriny efitrano amin'ny garabola ao amin'ny EPP Antanety kely ao Rivomang faharoa teo aloha. Ny tete ihany koa ny tafitrano sekoly hoy ny tale ny sekoly tao an-toerana. Navaozina noho izany io efitrano fianarana io tamin'ny alalan'ny fanampina nataon'ireo avy amin'ny Rotary Aingy. Nahasiany Bendrano Amatsirano fisotro madio ihany koa ho an'ny toeram-pisakafoana ho an'ny mpianatra ny sekoly izay notokanana ny sabotsy 4 jona lasa teo. Ianjara Kotino Rainty. Isan'ny tsy mahasarika ny ankizy hamonjy fianarana ny faharatsy ny foto-drafitrasa izay hitany any an-tsekoly raha nambarany taleny EPP tao Antanety kely Rivomang faharoa nandritra ny fidinana ifotony natao tany an-toerana. Ilainy sekoly hatramin'ny fanatsarana ny W anaran'ireo mpianatra aza tamin'izany izay nangatahany sekoly antso tamin'ireo malala-tanana. Efa ntaona nefa no niaina tao anatin'ny faharatsiana ny trano nianarana tao amin'ny sekoly fanabeazana foto. Le salle tena ratsy teo aloha efa ndrindrina rehetrarehetra efa simba daholo tafo mitete de zay na tonga le izy nanamboarina. Tena ilaina aloha le izy satria voalohany indrindra ho an'le préscolaire manokana mba mampavitrika an'ireo ankizy kely ireo akaty ampianarana zany ny fanavaozana le klasy. Tsy hoe tsy navitrika izy fa le ankizy kely zany amin'ny mahakely anazy de le préscolaire misy fotoana hoe ohatriny hoe tsy de mahaliana anazy le zava-misy de mijanona izy any an-tranony. Fa rehefa namboarina ny salle de ohatriny hoe na de hoe hiditra ao amin'le trano vaovao ary de mahafinaritra ny ankizy. Tao anatiny nanavao io sekoly ny Rotary Club Aingy izay efa niara-niasa hatramin'ny taona 2024 hoy ny filohany fikambanana. Antanety kely satria izay anivon'ny Rotary Club Antananarivo Aingy dia manao tetikasa zay maharitra. Nanomboka tamin'ny taona 2024 izahay no nanao tetikasa tatia dia isa-taona dia misy zavatra atao foana aty. Zay zany mahita fa raha ohatra ka siblena amina toerana ray na vitsivitsy ny tetikasa na ny foto-drafitrasa zay ataovan'ny fikambanana dia hita ny vokatra mivaingana an'izany zavatra atao zany. Notokanana ny 4 jona lasa teo ny efitrano fianarana miaraka tamin'ny fametrahana Siny Beandrano ahafahan'ny toeram-pisakafoan'ny EPP Antanety kely misitraka rano fisotro madio.
Ny tentina araka amby 20 tapitrisa ariary ny teti-bolana ampiasaina tamin'ny fanavaozana ny foto-drafitrasa. Lafombavao hafa kosa indray azy efa iray tapitrisa ariary mahery ny vola miala amin'ny fitsaboana marary eny amin'ny hopitaly anatin'ny iray andro monja raha ny fijoroana vavolombelona nataony olona manana marary iray eny amin'ny hopitaly Antoany. Tafiditra ao anatin'izany ny hofantrano, ny fanafody ary ny fitsaboana amin'ny ankapobeny mihitsy raha ny fanazavany. Voatery tsy maintsy mamorona ny tsy misy ary mety ho tonga amin'ny fivarotana ny fananana mihitsy ny fahasahiranana amin'ny fitsaboana io raha ny nomafisiny. Nahitana fitombona eo amin'ny 20 isanjato kosa etsy ankilany tamin'ity taona ity ny olona mangataka fanampiana amina fikambanana mikarakara olona marary mihoatra ny tamin'ny herintaona izay saika nohony tsy fahampiany hoentimanana no antony io hoy ny fikambanana. Nansira Naissance Yanja rakotono raindy. Nanomboka omaly tamin'ny 3 ora tolakandro no niditra hopitaly ny anabavy ny sarobidy. Efa nalany hatrany amin'ny iray tapitrisa ariary mahery ny fianakaviana tao anatin'izay iray andro izay ho an'ny fitsaboana raha ny fijoroana vavolombelona nataon'ity olona manana marary ity. Mamorona ny tsy misy mitady ny fanampiana ny fianakaviana manoloana an'izany raha no mamafisiny. Tena manahirana be satria 12 heures zay vao tonga teo misy facture 1,86,000 ariary. Tena manahirana tena mo anatin'ilay somary sahirakirana moa zany amin'ilay resaka vola dia izy aloha tonga dia niditra bloc vao tonga dia tao anatin'izay ny resaka sérum sy ny chambre ny fana chambre koa mbola ao anatiny dia hatramin'ny 12 heures teo 12 heures teo ilay izy nomboka 15 heures zany jusqu'à 12 heures teo zay 1 million zay. Tena mety mbola elaela mihitsy zay vao mivoaka fa izy koa anatin'ilay cas grave be ny misy anazy fanampinampy eo misy resaka fianakaviana dia eny mety ao anatiny hoe faritra zavatra any resiny ohatr'izay tsy maintsy mamorona tsy misy mihitsy zany rehefa anatin'ilay tsy fahasalamana. Tena raha azo atao aloha zany tena hoe nanana fandriana dia tsy arary mihitsy tsy hanana an'ilay izy fa ataona moa ny olombelona ohatra. Nahitana fiakarana hatrany amin'ny 20 isanjato ny olona mitady fanampiana io ho ny filopanonana ny fikambanana mandray antanana zaza sy renim-bevoka ity hatrany amin'ny toerana lavitra indrindra any amin'ny faritra sy ny eto Antananarivo hatramin'ireo olona any ambanivohitra no tonga mangataka fanampiana raha nambarany. Demande mila aide zany dia tena be raha oharina tamin'ny ataoko hoe ny taona lasa dia ataoko hoe mitombo eo amin'ny 20 isanjato. Ny tena prioritaire anay aloha dia ny zaza rehetrarehetra dia satria matetika koa ny ray aman-dreny rehefa mananjanaka marary dia ny zava-mitrangety Madagasikara mivarotra fananana, mivarotra machine à coudre, mivarotra bisikileta, mivarotra télé, amidy daholo izay azo amidy. Misy amin'ny trosa mihitsy raha hoe aizany izay afaka manome trosa dia sady miady saina amin'ny ahoana ny hamenona hamerenana ny trosan'olona dia ny zaza zany tena prioritaire dia avy koa ny vehivavy be voka. Fa raha eto Madagasikara zany na ny olon-tsotra ny lehibe ny kely sahirana daholo rehefa sendra fitsaboana satria vitsy zany mba hoe manana tahiry entina hitsabo rehefa sendra marary. Tsy mijanona fotsiny amin'ny fandraisana ny tanànan'ireo marary toa ny asan'ny dokotera ny asan'izy ireo izay mitady vahaolana ahafahana mitsabo sy mahazo ny fanafody ihany fa mikarakara ny kojakoja marary hatramin'ny tsy eritreretana indrindra raha ny nomafisiny. Ilay fomba hanampinay amin'ilay fitsaboana moa zany dia ataoko hoe misy karazany roa telo. Ny voalohany dia tena hoe tonga ilay marary dia mila fitsaboana aingana. Misy ny vola entina anaovana analizy izany tena hoe hatramin'ny sakafo isan'andro, ny fanafody, ny bodofotsy tafiny, ny drap, ny rano sotrony. Eny ataoko hoe na ny fividianana slipina vehivavy ary indraindray ataonay ihany satria tonga ao izy tsisy ninona nefa ny maromaro ny ray chambre dia na zavatra tsy ampozina ary indray tafiditra ao anatin'ilay zavatra ilain'ilay olona rehefa miditra hopitaly. Ny hébergement moa zany dia efa karakaraina ihany koa. Fiantohana marary hatrany amin'ny 4 taona no ela indrindra no raisiny ity fikambanana ity an-tanana. Fa lehilahy lehibe miisa 5 izay raika amin'ny 20 taona ny zokiny indrindra no natao didipoitra Faobe Androany tao amin'ny boriboritany faheny izay natotry ny solombamboaka Totosoa Andriamampandry. Zazalahy kely anarivony ihany koa no sitraka ity didipoitra Faobe ity Androany tao amin'ny tanàna Namboamanarina. Tsy mifidy firehana politika ny fanatanterahany ity didipoitra Faobe ity ho ny solombamboaka ny boriboritany fahenina. Natao ho fanamavianana ny fahasahiranana ny ray aman-dreny izay mety mandany hatrany amin'ny 5 sy 2 alina ariary ho an'ny fanaovana didipoitra Faobe no nanaovana azy io ho iatrany solombamboaka Team Totosoa Andriamampandry. Ho arahintsika ny fanadihadiana.
tamin'ny efatrora sy sasany maraina dia efa nifamotoana tomefiolona tao Ambohimanarina izay fohy be na nantanterahany solombavam-baoaka Totosoa Andriamampandry ny didipoitra fahobe ho an'ny zazalahy tao amin'ny boriboritany ny andriketany. Tsy nifidy finoana ary tsy nanavahana izany izy io didipoitra fahobe io raha ny nambarany fa nataony sokatra ho an'ny vahoaka iray manontolo tao an-toerana. Tsy mifidy antoko politika koa izy na TIM ianao na TCV izy na HVM izy na MMM na iza zany ary tsy manavaka dia atao didipoitra fahobe daholo na maimpolo. Amanarivony hitantsika amin'izao ny vahoaka no atao an'izany didipoitra zany ary mahafanay avy eto Ambohimanarina sy aty koa dia nisy olo dehibe anankidimy ny sokondritra dia raiky amin'ny 20 taona ny sokondritra olo dehibe izy io ary hitantsika teo. Notolorana malabary maimaimpona sy kilalao ireo ankizy lahy izay efa anarivo ny sitraka n'ireo didipoitra fahobe io ary nahazo fanampiana izay natao surprise kosa ireo lehilahy lehibe miisa 5 ny sitraka an'izany ho ny solombavam-bahoaka Totosoa Andriamampandry. Nomena sakafo maraina ihany koa ireo rehetra tonga tao an-toerana. Zao no natao dia noho ny fanamavanana ny vesatry ny fahasarana ny ray aman-dreny. Fantatsika fa raha no didipoitra anankiray zao zao tsika eo amin'ny 5 alina ka hatramin'ny ray hetsy eo ny anankiray miampy ny kilalao ny malabary tsy vitan'olona tsony zay dia noho izay fahatsapako sy ny fahatsapany mpiara-miasa sy ny tiako Madagasikara dia boriboritany faheliny zay zany dia nanao an'izay hetsika zao foana isan-taona zany mba ahafahana manampy ny olona mba ahafahana manalefaka ny fahasalamana. Nisy moa ireo bapampa fanamariana ny andron-jazalahy izay nalaina tao anatin'ny didipoitra fahobe ity ankoatra ny fanolorana sakafo mafana ho an'ireo fianakaviana rehetra tonga teny an-toerana ihany koa ho ny solombavam-bahoaka TIM Totosoa Andriamampandry. Mamokatra mangahazo isan-taona izay efa tafiakatratra amin'ny 3 alina taona ny tantsahany Manoro sy Vatomandriny raha ny tatitra ny vaovao azo avy any an-toerana. Amidy eny an-tsena ny ankamaroan'ireo vokatra izay maro ireo tsy lafo akory ka lasa omena ho an'ny kisoa fotsiny aza. Mitondra hafaizana amin'ny tsy fisian'ny milina afaka nangonana ny hazan-drano ihany koa ireo mpanjono noho ny tsy fananana toerana afaka hitehirizana izany. Nahazo milina manodina ny mangahazo lafariny ireo tantsaha tao Moramanga, Manoro, Vatomandry raha toa ka nahazo milina fanodinana lagilasy ahafahana mitahiry ireo trondro ny mpanjono tao amin'ireo toerana ireo nandritry ny fidinana ifotony nataon'ny ministry ny varotra teny an-toerana. Voatery tsy maintsy mandany ny hazan-drano amidiny isan'andro ireo mpanjono any amin'ny faritra noho ny tsy fananana ny fitaovana afaka hitehirizana an'ireo entan'ireo. Zay zany taloha dia nanisany nanana olana goavana be tamin'ny sehatrina trondro satria rehefa misy ny trondro aty aminay dia simba ka tsy mety sisy glasy andesina hitahirizana ny vokatra ka lasa manafatra vokatra avy any Antananarivo na avy any Tamatavy ireo mpanangom-bokatra ka zany izy ny vidy an'ilay vokatra sendra-tobaka ka amin'izao zany mety afa-pahasahiranana zay satria besaka ny glasy vokariny eto Vatomandry ny nazahoany an'izao masinina zao. Tsy lany hohanina ny mangahazo, vomanga, sonambo any Manoro na dia efa midy mora eny an-tsena aza mbola tsy lany ihany raha ny nambaran'ireo tompony andraikitra ao an-toerana. Misy mandava-taona zany any an-toerana ka ino nanomezana milina ahafahana manodina ny vokatra ao an-toerana mba hivadika vola. Kazaha moa ko ny afantarany azy fa mangahazo izy amin'ny ofisialy. Ka talohany kazaha dia ty tena mena koa mena drakidraky ny sisa silany mena lampo. Avadiky ho lafarinina ny mangahazo. Ka tombony ho an'ny tansaha zany ka nahazo laka ny tansaha. Nahazo milina afaka manodina mangahazo hatrany amin'ny iray taona sasany isan'ora ny tao Vatomandry sy Manoro. Mangahazo iray taona na 10 kilao afaka azona lafarina 300 kilao sy fécule de manioc 200 kilao. Tanikesa industrialy manodina mangahazo lasa lafarina sy fécule de manioc no anjarany Manoro amin'ireo industrie 570 izay tafiditra amin'ny fampiroboroboana ny industrie. Ny famahana ny olona mitady sapamokatra any amin'ny distrika sy isa-tanàna mba tsy hasimbasimba fotsiny ny vokatra sy hampitomboana ny fidiram-bolany no napetraka ho ny ministry ny varotra. Raha dimanjato sy 7 ariary mantsy ny kilao amin'ny lafarinina, dimanjato ariary nefa ny kilao amin'ny mangahazo. Ny vokatra mangahazo izay mahatratra 7 arivo sy 4 alina na 3 alina taona isa-taona.
Rehefa ahodina mantsy ny vokatra dia mitombo ny vidiny raha ny nambarany ka manatsara ny fidiram-bola ny tatsa-pamokatra izany. Zao antsika dia tsy hanafatra tsony farinina vita avy amin'ny mangazo na fécule vita avy amin'ny mangazo na amidon vita avy amin'ny mangazo hoe afarana any Indonezia, any Chine, any amin'ny firenena hafa any fa ny mahanora no tsy vaitsika. Raha tonga ho eran'ny Madagasikara zany dia ireo mangazo avy any mahanoro no tsy vaitsika dia mba tsy manafatra tsontsika any ivelany any dia mba mahazo tombony tatsa malagasy. Tonga nanatitra ireo fitaovana ho an'ny tatsa sy ny mpanjony tany Moramanga, Vatomandry ary hatrany mahanoro ny ministra ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana Edgar Razafindravay ny alakamisy 9 Jolay sy omaly zoma 7 Jolay. Hiditra amin'ny pejy kosa risika. Isy ny fitsidiana tany ataony agence ikorana eny malaza amin'ny 10 Jolay hoy ny tompon'andraikitra eo anivony korana. Manomboka amin'ny tany miray 720 sy 200 metatra toradroa no afaka jifaina ary avy hatrany dia azo anorenana ho hatrany izy ireo. Totosa tamin'ny 2 Jolay ihany koa moa ny fitsidiana nataony agence ikorana. Totosa somatsara ny visite no karakaraintsika ny 1er juillet lasa teo dia misaotra antsika rehetra izay nandray anjara niaraka taminay nanatanteraka an'izay visite izay indrindrindrindra fa ireo izay nanjifa nandritra ny fotoana iny. Tsy jany eo anefa isika fa mbola mitohy hatrany satria dia mbola mikarakara visite manaraka indray izay ny 15 juillet ho avy izao ny malaza am-pitatafika no anatanterantsika an'izay antsika izany hoe andeha hijeritsika ireo tany izay mbola disponible izay mbola azo jifaina eny an-toerana. Fa mialohan'izay aloha dia manentana anareo izay hisoratra anarana mialoha izay andeha sy andray anjara amin'izany visite karakaranay izany. Afaka ataonareo ny manantona any mivantana ny siège-nay ety Anozato centre commercial Soantelo premier étage na afaka ataonareo ihany koa ny miantso ny laharana voasoratra dia mbola afaka ataonareo ihany koa ny mandefa afatra miafina amin'ny alalan'ny tambajotra serasera. Manomboka amin'ny 243 mètres carrés ny refiny tany ambany indrindra, tany efa azo andrenana avy hatrany ary tonga amin'ny fiara ihany koa, tany tsara toerana ihany koa. Mikasika ny taratasy tany kosa indray dia mandray atana feno ny fikarakarana hatramin'ny farany izay. Amin'ny 7 ora sasany maraina ny fotoana engatsika ety Anosady ihany ety amin'ny centre commercial Soantelo. Mariana moa fa misy ny fiara iraisana ary mariana ihany koa fa 0 ariary ny droit de visite, 0 ariary ihany koa ny frais de transport ho an'ireo izay mandeha amin'izay fiara iraisana izay. Mitohy hatrany ny fihenam-bidy ho an'ireo izay mandray anjara ato aminay satria dia mienatra amin'ny 10% ny vidina tany. Koa manentana anareo izay ho tonga maro fa vonona ny amin'ny tsara indrindra avy aty aminay ho anareo izay ary vonona ny anampy anareo amin'ny resaka momba ny tany. Fa manambahiny indray ny sampana fampalalam-baovao amin'ity ality dia zareo avy eo anivony MPE na ny malagasy professionnel de l'élevage miarabanao roto. Miarabanao mena dia miarabantsika rehetra ny tokantrano ihany koa. Eny ary avy hatrany dia irosintsika hoe inandray ny programa ny fiofanana manaraka. Toy ny mahazatra isam-bolana moa dia manome fandaharam-piofanana foana ny MPE ho antsika rehetra izay maniry hiditra ao anatin'izay tontolo ny fiompiana izay ka tongasika amin'ny latsinainy avy izao izany amin'ny alalan'ny fiompiana tantely ny 10 volana Jolay, ny 12 volana Jolay kosa no anatanterantsika ny fiofanana ho an'ny fiompiana poulet de chair fa 14 sy ny 15 volana Jolay ho an'ny fiompiana trondro, ny 17 volana Jolay kosa ho an'ny fiompiana ary ny 17 volana Jolay ho an'ny poule pondeuse sy ny 21 volana Jolay ho an'ny fiofanana ho an'ny fiompiana ny akoho gasy eny amin'ny MPE Nanisana hatrany toerana tokana izay anaovantsika ny fiofanana manomboka amin'ny 7 ora sasany ary tsy tapitra izany raha tsy amin'ny 10 adiny 7 sy 4 dia 10 sy 3 alina ny sarany efa tafiditra ao anatin'ny sakafo atoandro fa tsy mila mivady sintsony isika rehetra mba hialana amin'ny fahasahiranana sy ihany koa mba hitsitsitsika ny fotoana dia ankoatran'izay dia omenantsika maimaimpoana ny boky izay mirakitra ny fiofanana na izany aza dia ilaina ihany ny mitondra ny penina sy ny taratasy ary omena maimaimpoana ihany koa ny attestation izay ahafahanareo manamarina fa nanatrika ny fiofanana tokoa teny amin'ny MPE Nanisana ianareo. Ny tompony amin'ny fiofanana izay ataonareo eny amin'ny MPE Nanisana moa dia ny fananany MPE Nanisana traikefa efa tao anatin'ny 17
taona amin'izay hoe fifampizarana eo amin'ny seritry ny fiompiana sy ny fampiofanana amin'ny seritry ny fiompiana izay. Ankoatran'izay ihany koa dia teknisiana tena matsianina na amin'ny fiompiana na amin'ny fampianarana ny olon-dehibe na ilay antsointsika hoe andragogie no mandraintsika rehetra ao anatin'izay fampiofanana izay. Araka ny hitany amin'ny pejinareo ihany koa rojo misy an'ilay hoe insémination artificielle porcine inona no mety hoe manahoana sy manahoana ny momba an'izay? Eny tompoko, ao anatin'ny IAP na ny insémination artificielle porcine dia atsointsika amin'ny teny malagasy izy hoe fampanarahana enti-tanana kisoa. Ho antsika mpiompy kisoa izany efa fantatrareo angamba fa rehefa taitra ny kisoa dia mila ampanarahana izy ialana amin'ny fifamezivezena nefa ny fitadiavana lahy kisoa eran'ny tanàna izay mitondra makany amin'ny fifamindrana aretina samy hafa fantatritsika mpiompy kisoa tsara fa rehefa mandehandeha ny kisoa dia mitondra karazana otrika aretina marobe ao anatin'ny valy izy ka mba hialana amin'izay no anaovantsika ny insémination artificielle na ny fampanarahana enti-tanana. Manao fihenam-bidy goavana be ny MPE nanjana amin'izao mba ho fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny seritry ny fiompiana kisoa io dia 9 monja ny double dose izany hoe indroa mandefa ny tsirinaina ao anatin'ny kisoa mampatonga ny kisoa ho bevoka zany ao anatin'izay. Dia ankoatran'izay ihany koa mampiena ihany koa izy io amin'ny vola izay vokatsika mpiompy kisoa izany hoe raha toka mila mividy kisoa lahy ianao dia tsy ilaina intsony izay fa ny fampanarahana enti-tanana dia efa afatsika manao an'izay. Tsy sarotra ny anaovana azy fa miantso anay any amin'ny MPE nantsana fotsiny isika rehetra rehefa taitra ny kisoa na ihany koa tonga avy hatrany dia manantona eny midina ifotony ny teknisiana manatanteraka an'izay fampanarahana enti-tanana izay fa ihany koa afaka ihany koa ianareo any an-tokantrano ihany no mela fiofanana anao an'ilay fampanarahana. Andahoary hoentsika ny fanentanana fatra no an'ny mpijery mahakasika ny indrindra mahakasika ny fiofanana zany izay hanomboka amin'ny alatsinainy avy izao. Eny ary ho antsika rehetra izay manika sehatra amin'ny fiofanana fiompiana dia ireto ny daty ny MPE nan'izany ny 10 ny volana jolay dia ho an'ny fiompiana tantely, ny 12 ny volana jolay ho an'ny fiompiana poulet de chair, ny 14 sy ny 15 ny volana jolay ho an'ny fiompiana trondro, ny 17 ny volana jolay ny fiompiana kisoa, ny 16 ny volana jolay ny akoho panatody lava ary faranantsika aloha amin'ity volana jolay ity ny 19 ny volana amin'ny anarany fiompiana akoho gasy dia 5 ariary hatrany ao ny saram-piofanana isa-taranja manomboka amin'ny 7 sasany zany ary tsy takotra raha tsy amin'ny 5 ireto ny lahiny afaka atsotsika ao anatin'izay raha toka te hisokatra anarana fa mbola tsy tara izao ny 038 22 416 60 na ny 033 12 416 60. Eny ary misaotra anao rojo ny vahiny tato anatin'ny fandaharana tamin'ny sy andro any ity. Misaotra nomena dia misaotra antsika rehetra ihany koa. Tsy manapetra ny fifankatiavana fandefasam-bola avy any an-dafy makaty Madagasikara amin'ny alalan'ny Western Union, TapTap Send, Ria, Orange Money Europe, Orange Money, mienany sakana azo antoka kokoa. Yoplait zany ka yaourt andramo ane hitanao eny ampivarotra mahazatra anao. Yoplait azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 10 ariary. Yoplait tsiro ifampizarana. Yoplait.
Ianao koa midira ambiance tafabe miaraka bonus tafabe orange mividiana plus orange dia mahazo bonus bobaka be misy bonus antso 20 minitra SMS 20 sy internet 200 méga isam-bolana tonga dia katoa tonga vaingana eny amin'ny tranombarotra orange akaiky any toa miarataf orange. Dia iny ihany koa no marana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ny fatranao nanaraka izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Real News Natulchi. Saint-Gilles-Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans Real News. Si.